Faly narabantsika rehetra ny ambassadeur ny Joshua Elia manome voninahitra manokana ny Dada Maria Ava ary manome voninahitra ihany koa any Joshua. Tonga rehetrika eo amin'ny fampianarana vaovao. Ny androantsika dia mitondra ny laharana voalohany ny amin'izao andihana fampianarana izay ho aroso indray orinasa izao tontolo izao. Mirary soatsika etra samy hotahina soasady eo am-pandenesana izao fampianarana izao ary dia miantso antsika rehetra andao hiaraka anaraka ny teny anaraka ny fampianarana. Ny lohateny moa dia hoe Iava no ny tenandry anaran'ilay Andriamanitra Abrahama ary ny ankoatran'izay zany dia tsy izy dikan'izay, izay no porofontsika eto indray. Dia matoa koa fa samy faly-dontsika ato an-tokantrano ato hiaraka sy hiaina hijery ny fampianarana ny mamarina ny anarany hoe Dada Iava, Iava. Voalohany indrindra aloha zany Andriamanitra Abrahama zany, zany Andriamanitra Abrahama zany dia Hebreo ary izy no niteraka any Ismaël sy Isaka ary avy eo nefany Andriamanitra io na Elohe eo amin'ny Israelianina, izay ny dikany Andriamanitra zany Elohe amin'ny Israelianina, dia nanao fanambarana fa any amin'ny taranaka makany amin'ny Isaka no ahafantarana anazy, any izy no mandeha. Ka mbola tsy hiditra eo aloha tsika, fa aleotsika aloha hijery an'ilay hoe iza ilay anarany. Dia izay tsika vao hijery hoe iza daholo no mahalala anazy taorianan'izay izy nahafantatra azy izay. Dia hitantsika fa ny farana tany amin'ny Moshe io fahalalana anazy io. Moshe na hoe Moizy ozy ny sasany, na hoe Moses ozy ny sasany, na hoe Mosa ozy ny silamo, dia hiaraka ho jerevantsika daholo ary ny teny nambaran'io Abrahama io sy Moshe mikasika amin'ny anarany. Meloha izany aloha zany dia hijery datitsika hoe tany amin'ny taona firy no nisy zany Abrahama zany aloha, ary tany amin'ny taona firy no nisy zany Moshe zany aloha, satria nanonona anarana tokoa ry zareo mianaka ireo. Satria azo lazaina hoe zafikely lavitra be mihitsy zany Moshe zany, zany hoe mety taranaka any amin'ny fahadimy any ho any angambany io Moshe io. Raha ataontsika hoe maka taona hoe eo amin'ny 100 taona eo zany sala taona tamin'izany dia maty, dia any amin'ny taranaka fahadimy misy an'izany ary Moshe zany taorian'ny Abrahama. Ka hojerevantsika aloha zany ndaontsika naraka kely tantara hoe tamin'ny taona firy nisian'izany i Abrahama sy Moshe zany, satria izy no niaraka tamin'io Andriamanitra io voalohany ary nanonona ny anaran'io Andriamanitra io mihitsy zareo. Dia aloha jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy nisy azy ary ao anatin'ny boky inona no misy amin'izareo. Dia hojerevantsika hoe ny boky misy azy aloha mazava ho azy fa boky ny Israelianina zay, ary io dia efa tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any raha ny exactitude dia eo amin'ny hoe eo moins 1800 eo angambany izy io. Andao no jerevantsika kely araka ny manampahaizana moa fa samy mahafantatra ny tantara araka ny sary misy hoe tamin'ny taona firy ny existe zany ataontsika Abrahama zany hoe jerevantsika kely somary jery kely tsika aloha hoe azo kely tsy maintsy mbola jerentsika ataontsika miadana mihitsy.
dia manaraka atsika ataoko miadana be mihitsy ny fandehany tantara dia rehefa misokatra le soratra ka mialohan'izay aloha zany dia efa tantarantsika hoe i Abrahama io no niona tamin'io Andriamanitra io voalohany. Efa noeko moa ny daty araka ny teneko nareo hoe tany amin'ny taona moins 1800 tany nisy anazy io. Zay ho jerevako kely vetivetika io. Fa aloha arahantsika maso kely io zay sary zay hoe tany hoany nisy an'izay tany amin'ny taona moins 2000 ary Mose kosa dia tany hoany amin'ny taona moins 1500 manodidina tany zany. Zany hoe fa ela moa ny tantara fa hoe mavoakantsika eto ihany hoe tany amin'ny taona firy no tena nisy anazy io. Ary io Abrahama io no nanonona n'io Andriamanitra io voalohany. Ka izy moa zany amin'ny maha-Hebreo anazy, amin'ny maha-Jiosy anazy, amin'ny maha-Israeliana anazy satria izy no niteraka an'ireto Israeliana reto dia ao amin'ireo Israeliana reo zany hoetantsika ny boky. Zay zany izy andaraka kely an'le tantarantsika dia tsy maintsy alevantsika araka ny tokony izy dia hitanareo tsara hoe tena voaporofo mihitsy fa zany Abrahama zany dia tany aloha be tany, dia Mose koa tany aloha be tany, ary izy mianakareo niara-niantsona io Andriamanitra io dia hojerevantsika iza le nantsony. Dia hitanareo tsara fa le nantsony izy mianak'irio dia le hoe Yahva. Ary tao amin'ny andro Mose moa dia tena lasa hoe Yahva. Zay zany hoe tena mipetraka tsara mihitsy zany le anarana hoe io Yahva io no raha ny Andriamanitra Abrahama io le tsy tia fahotana ary tsy tia mpanao ratsy. Izay le voalazany eo amin'ny Isia 7:20 Isia 7:20 hoe indro ny tanany avatsy fa mavonjy ary ny sofiny tsy ladalovana fa mary. Isia moa zany dia manana n'Andriamanitra ny Andriamanitra Abrahama ihany ny Andriamanitra Isia satria mpaminany Israelianina daholo reo. Zany hoe ty resantsika zany dia zareo Israelianina satria Abrahama dia razamben'ny Israelianina ary reo Israelianina reo no tena niaraka taminy. Jerevantsika daholo izy zay no mahatonga ny hoe ao amin'ny bokin'ny Israelianina no hitanao tantaran'io Abrahama io fa tsy any amin'ny boky hafa mihitsy fa ao amin'ny bokin'ny Israelianina. Samy maniry tia hita daholo sy tia hainy daholo tsika rehetra zao dia aloha jerevantsika hoe iza ny tena anaran'io Andriamanitra Abrahama io dia ho porofontsika mihitsy le izy hoe tena io Yahva io mihitsy ny ve. Izay no porofontsika aloha zany amin'ny androany. Dia tsy misy mahafantatra an'io Andriamanitra io fa tsy Abrahama dia Mose. I Mose moa zany nantsona hoe Moizy na hoe Moses ozy ny sasany na hoe Mosa ozy ny Silamo. Dia izy ihany koa nanonona n'izay anarana zay hoe Yahva zay. Olojerevantsika daholo zany zay. Ka nidirantsika eo Mose dia tsy maintsy hijery ny taranak'i Abrahama tsika hoe nakaiza ny tenin'io Andriamanitra Abrahama io. Niala avy amin'ny Abrahama izy dia nakaiza dia hitanao fa niala avy amin'ny Abrahama izy dia nakao amin'ny Isaka araka ny teneniny. Ary ny mahafantatra n'izany tantara ny teneniny zany dia mbola zareo Israelianina ihany satria i Mose daholo no nanoratra n'io tantara rehetrarehetra nataon'i Abrahama io. Mose zafikeliny zany dia izy no nanoratra anazy zany dia tonga teo amin'izay fahafantarana ny anarana zay hoe Yahva. Dia manome ny fanaporofona amin'izay moa zany tsika eto fa dia hojerevantsika kely eo amin'ny raha manana larosy ianao. Zany hoe larosy zany karazana encyclopédie anankiray izay misy mitenin'ireo mpikaroka eny na tsy mikaroka raha moa dia efa mahafantatra hoe zany Abrahama zany dia efa tany amin'ny taona ela be zany tena izy. Ka io Abrahama io zany voalaza ato zany misy ohatra hoe Abrahama zao ty ambony indrindra ty dia ato misy ohatra hoe encyclopédie Abrahama zay zany misoratra io zany. Zany hoe momba ny Abrahama zany resantsika ity. Donc cet article fait partie du dossier consacré au judaïsme. Zany hoe zareo Jiosy zany tena manana an'ity tantara ty satria Andriamanitra Jiosy ndesana dia Abrahama Jiosy razamben'ireo Jiosy reo izy io. Dia jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy zany nisy zany Abrahama zany tena jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy taloha izy io. Dia ny voalaza ato zany hoe patriarche des Hébreux
dans l'année moins avant l'an 0 zany izy tia, 19e siècle avant l'an 0. Cela veut dire zany hoe tany amin'ny manodidina ny moins 1900 moins 1800 tany hoany zany ny année nisy an'zany Abrahama zany zay raha zambe ny jiosy na ny israelianina tany amin'ny taona moins 1900 tany hoany. Misy moa manome précision mihitsy ny sasany am'ireo ohatra hoe hitantsika amin'izany ohatra hoe sasany zao ato amin'ity zareo mpanoratra ity hoe tany amin'ny taona moins 1812 tany hoany. Ary ohatra hoe jerevantsika ty sary ray ity dans le calendrier hébraïque, la tradition juive s'appuie sur le Midrash Seder Olam Rabbah qui fixe la naissance du patriarche en l'année 1948 après la création, soit 1802 avant l'ère chrétienne. Zany hoe talohan'ny l'an 0 zany dia tany amin'ny taona moins 1812 talohan'ny l'an 0. Zany sary anankiray hitantsika ohatra mba lamina kely le sary keto Valérie fa hotana be mihitsy le sary ato ela olana be mihitsy le zany. Zay sary jerevako reto moa zany resako zany fa tsy ny sary eny mitokantranonareo any mba mijery sary koa za eto. Dia eo zany ny filazana zany tao anatin'le encyclopédie Larousse teo dia samy laza fa tany amin'ny taona moins 1900 tany hoany daholo zany no nisinzany Abrahama zany tany zany. Zany hoe tsy misy talohany dia inona zany ny fiantsoana io Andriamanitra io Abrahama io ny Andriamanitra ny anarany ao amin'ny bokyny jiosy satria ny jiosy no manana an'io boky io zay le hoe Sefer Torah des Juifs. Ka ny Sefer Torah zany dia ny boky ny soratany dadabe Moshe ary ao anatin'izay boky zay no misy ny tantarany Abrahama satria izy no tany amin'ny taona moins 2000 tany hoany zany moins 2000 moins 1900 eo zany dia aleo zany ny tantarana zany no jerevantsika any amin'ny boky ny Sefer Torah ny jiosy satria izy ny tranainy indrindra ary tsy misy manana boky afa-tsy zareo jiosy zany boky tranainy zay le hoe Sefer Torah. Ny boky rehetra zao taty oriana daholo raha raintsika zao ny boky ny Silamo dia tatika hatramin'ny taona plus 600 taty vao nisy ny boky ny Silamo. Zany hoe taty oriana elabe zany mbola taty oriana nateran'ilay mpaminany farany israelianina satria ny mpaminany farany israelianina dia ny prophète Yahoshua no anarany. Le dernier prophète des Israéliens s'appelle Yahoshua. Any hoe ny mpaminany farany israelianina dia Yahoshua. Ary io le hoe tany amin'ny l'an 0 moa nametrahany olona anazy io lay novainy olona hoe Jesosy Kristy na hoe Jésus Christ zay c'est un faux Dieu. Ce n'est pas un Dieu grec, ce n'est pas un Dieu des Israéliens, tsy andriamanitra ny Israeliana io fa andriamanitra ny Grika miforoporon'ny olona fa tsy andriamanitra ny Israely zany io. Zay le izay ka taorinan'ny l'an 0 zany vao ny Islamo no nanoratra ny bokiny ka noho izany zany taraiky be le izy tsy maintsy ny zavatra original tany aloha no jerevantsika ny marina zay tany amin'ny taona moins 2000 hitantsika tao anatin'ny rehetra zay nahokaronao io dia amita foana hoe manodidina tany amin'ny taona moins 2000 moins 1900 teo foana na moins 1800 farafa zay manome daty aloha fa ny tenenina zany dia hoe izy no tena tranainy indrindra. Aza atao tsara mikariko an'izany ndraiky ariko azy ianao fa eto moa zany dia efa misy manome hoe tany amin'ny taona moins 1812 tany hoany hoe na dia repli tena hoe mba ny tena nikariko zany ka azo atao ny kariko an'io fa tsika tsy dia kariko ny dietsika fa hoe io ny tranainy indrindra ny malalan'Andriamanitra zany atsisy afaka maly an'izany tsika. Ary ny manana ny boky tranainy indrindra mitantaran'izany dia mbola dadabe Moshe koa na i Moïse na Mosa. I Abrahama moa zany io ny azo lazainy hoe dadabe mifandimby dia nisy andry Moshe taty aoriana. Moshe moa na hoe Moïse na hoe Moses ozy ny anglisy, misy koa ny hoe Mosa ozy ny Silamo. Dia izy indray dia tany amin'ny taona
moins 1500 tany ho any Mose zany rika tsika jeren'izay date de naissance Mose zay atsika approximative andray izy aloha jerevantsika tandray aloha izy moa ny atao anatin'ny baiboly ato ny anarany de tsy misy ataontsika zay fa le anarany hoe Mose anarana Jiosy zay eto ndray tsika zao mahita hoe vonovoka mihitsy tsy de zao mihitsy ny teny ato hoe par conséquent Moïse qui selon la Torah io le voanesantsika teo Torah io a vécu 120 ans serait né en 1560 avant l'ère commune zay il serait mort en 1445 zany hoe ny fikaroan'ny pikaroko an'leny ina moa le pikaroka an'le ina moa zany le pikaroko an'le datidata iny de nametraka hoe Moïse de tany am'taona moins 1500 tany ho any no napisy am Moïse zany hitatsika io izy io zany hoe mbola tsisy talohany koa izy santsika rehetrarehetra reto hoe na ny bokin'ny Silamo koa na mbola tateorina be mbola voavokako eo izy zany raha tsika mamaky dôly hitatsika mihitsy ny hoe marina ny teneniko tanareo fa tsy mamorona aminareo mihitsy ny i databe Moïse ndray zany de araka ny voateo tany amtaona moins 1500 tany alohan'ny lany zéro zany dikan'izay ny tena nisiny atsika jery toeran-kafa ndray aloha mbola tsy hidirantsika ty aloha fa jery toeran-kafa atsika aloha aty ato tsy ny tantara ty anakaiky aty fa hijery anakaiky atsy ty le nivovakitsika teo aloha jery hafa tsika mbola tsy mahita atsika aloha fa nareo ikariko kely any le hoe mambe-polo fanareo zany hoe tany am'izany daty manodidina zany mihitsy ny daty naterahan'ny Mose zany ty zao misy anakaiky koa ty araka ny fikaroana natao aloha afaka mikaroka daholo nareo na nareo koa raha mba afaka mikaroka koa de ny tindray zao ato na nodididina tany amin'ny araka ny fijerevana moa zany tsy hitako nay mety teo izy portrait de Moïse non Moïse ben Amram de la tribu de Lévi zany hoe taranaka ny Lévi izy zany naissance tany am'taona moins 1280 tany ho any any hoe fanakaikiky tany moins 1250 moa zany zany hoe Mose zany sy Abrahama de samy tany aloha be tany daholo tany a moins 1900 ny databe eny de ny zanany ndray taty am'taona moins 1500 normal zany satria taoriana zany de nisy le hoe fitondrana zanak'Israely ho andiro tany Egypta mandiro teo amin'ny 700 taona teo ka raha ny 1900 anatsorana ny na 1700 teo zany na 1800 anatsorana ny 500 de manome ny 1200 eo zany raha tany 1800 na 1700 manodidina any anatsorana 500 ny elanelana le 700 na 500 taona manodidina akoatrany ererana fotoana ohatrany hoe ny date de naissance tena réel mety misy erera kely misy marge de erera kely fa le tranainy ny tena resantsika hoe lay tena hoe efa tranainy be de mazava fa reo ny ela indrindra ka tsisy manana daty marina rahany Jiosy mihitsy no misy an'izay zavatra zay ary ny bokyny Jiosy no atao hoe Sefer Torah reo ny boky tranainy indrindra zany hoe tsy misy manana boky tranainy indrindra mikasika an'io tantarany Abrahama io afa-tsy ny bokyny soratan'ny Abrahama sy ny bokyny soratan'ny Mose zava ny anjareo moa zany rovantsofina de fa Mose ny tena nanoratra ny rehetra am'izay de hitantsika am'izay fa reo ny tranainy indrindra raha ijeandrentsika ny bokyny Silamo zany na musulmane de hitantsika fa taty amin'ny taona plus 600 voanisy zay boky zay zany hoe efa taty oriny ela be zany no zany zany tsika zany tsy maintsy mijery ny famarinana tsika satria famonjena ny famonjena de hoe mamonjy olona tsika aiza ny fomba hamonjena olona
de miteny marina dikan'izay nitsika je za tsy mamorona mihitsy nefa boky foana no resatsika hoe aloha rahatsika kely a eto zany amokany hoe tamin'ny taona findray a mivoan'ny bokyny slamo de anjerevantsika eto zany etrany dia avoakatsika ery zany ny filazana indray a aty tsisy afaka iteny tsy marina kosa ny teny ty ny boky ary de milazany zany ny sary rehetra koa miteny an'izay il est composé des révélations faites par Dieu au prophète Mahomet par l'intermédiaire de l'archange Gabriel entre plus 612 et 632. Il est l'acte constitutif de l'islam et sa référence absolue. Voilà. Zany eto zany tsika de mahita mihitsy ny hoe ny bokyny slamo kosa zany a zay noentin'ny prophète Mahomet ozy ny ao amin'ny fivavahana slamo de manodidina tany amin'ny entre 612 et 632 tany hoany e zany ny taona nanamboarana anazy zany zay satria za teny hoe année de création du Coran zany nataoko titreria de afaka manoratra an'izay daholo nareo de io ny dady avoakany zany zay de tindray misy mbola fanazavana anakiray quand est sorti le Coran les plus anciennes versions complètes du Coran dateraient du 9e siècle, 9e siècle, des fragments très rares pourraient remonter à la fin du 7e siècle ou du début du 8e siècle. Zany hoe tokoa zany de misy milaza ndray hoe somary tatika hatramin'ny taona moins 600 taty ho any daholo zany izy zay ny tena tintenina zany zay ary izy nanoratra ny Coran voalaza ato mihitsiny mazava teo fa anatin'ny bokinareo any dao zany dia ny voalohany de tany moa zany de ilay mpitarika anazy efa akitsika tanareo tany de tony anisan'ny mpanoratra tony de ny kalifa Abu Bakr tany amin'ny taona 1632 1634 reto zany efa ilay mpanoratra taty-boriny fa ny création créateur an'ilay izy de efa hitantsika tanareo tanikatra hoe ny prophète Mahomet no nanoratra an'izany Coran zany ny bokin'ny Coran zany tamin'ny alalany fanambarana zany mazava ho azy Gabriel archange anjely Gabriel zany ramizay de tany amin'ny taona 1612 sy misy 1632 tany hoany zany dia mazava ho azy zany fa raha izay sary nresantsika teo zay de ny manana ny tranainy indrindra ny amin'ny teresaka Andriamanitra Abrahama ity satria moa ny Slamo koa miteny hoe Andriamanitra Abrahama ny azy moa teny hoe Ibrahima ny anaran'ny zareo ndray fa Elia miteny hoe Abrahama satria le izy tany amin'ny bokin'ny Jiosy nahitana anazy voalohany de ny Jiosy nanona hoe Abrahama de zany hoe le Andriamanitra Abrahama zany de tena i Abrahama mihitsy zay no anaran'izay ary satria moa samy miaraka milaza fa samy miteraka ny Ismaël sy Moïse ireo na i Mose izy Isaka samy miaraka niteraka reo de mitovy ihany zany le izy nidikan'izay sary io satria Abrahama de niteraka ny Isaka sy Ismaël tokoa de zay mitokontsika hoe miverintsika ny amin'ilay anarana original de le niteneniny Mose ary teneniny Abrahama de ny Andriamanitra Abrahama sy Mose zany iza eto jerevantsika am'izay re ny Sefer Torah ino ato hoe Sefer Torah ny bokin'ny Sefer Torah de ny boky tranainy indrindra ny soratan'i Mose zay ny atao hoe Sefer Torah boky nosoratan'i Mose io ary boky nosoratan'i Mose io ao anatin'io ny tantaran'ny Abrahama ary atin'io ny tantaran'i Mose niarahany tamin'ny Andriamanitra sy ny niarahany tamin'ny reto Israelianina reto ka raha vao mino Mose anao zany de mino ny Abrahama de tsy maintsy jerevantsika ny tantara original araka ny bokin'ny Jiosy
ny Sefer Torah, satria io ny écriture tany amin'ny taona moins 1200 moins 1300 tany hoany, ohatra zay koa ny Abrahama tany amin'ny taona moins 1800 1700 manodididid tany daholo, arakaraka ny daty moa tsy de tsika tsy miady hevitra hoe firy ny exactitude ny daty, fa nijerevantsika iza ny trandray indrindra. Fa akamatra ny azay de mety efa tsy haintsony tena original hoe tamin'ny taona firy mariny ity, fa nijerevantsika de hoe iza ny tena le livre le plus ancien, any iza ny tena trandray indrindra, fa any no ahitantsika ny fahamarinana. De mazava zany fa arak'izay nomeko antsika teo de misy référé amizantsika zany amin'ny bokyny Jiosy, ny Sefer Torah ny Jiosy. Atsika hoe jerikely ny eto hoe Sefer Torah raha misy ato. Zany hoe manometsika ana foana zany hoe zao ny fomba fijery ny fahamarinana. De afaka mijinenao koa reha afaka mijery. Ty ny Wikipédia ny Sefer Torah ty efa tsika ampidirina. Le Sefer Torah en hébreu, livre de Torah, ou plus exactement rouleau de Torah en pluriel, Sifrei Torah, est une copie manuscrite de la Torah ou Pentateuch, le livre le plus saint et révéré du judaïsme. Io zany izy de milaza mihitsiny hoe ny Sefer Torah de ny bokyny Jiosy lay tena tany aloha tranay indrindra zany. Zay ny tena tenena am'izay sary zay zany araka ny voalaza ato zany. De ao anatin'eo zany moa ny teny nambaran'ny Moshe, livre de Moshe na atao hoe Pentateuch zany. Production d'un Sefer Torah io ambany indray. Selon la juive, un Sefer Torah ou Sifrei Torah est une copie du texte hébreu des 5 livres de Moïse. C'est le Pentateuch. Pentateuch zany. Zay. Ka eto zany lay atao Sefer Torah zany de le boky 5 soratan'i Moshe, zay hoe Pentateuch zany. Mazava zany am'izay hoantsika rehetra. Zany hoe ny Sefer Torah zany misy ny original ny boky ny soratan'i Moshe. Le tany amin'ny taona moins 1200 na moins 1300 tany alohan'ny l'an 0. Io zany tany indrindra. Mazava ho azy zany fa raha ijery ny anarany Andriamanitra Abrahama zany tsika, de ijery ny anarany araka ny boky ny Sefer Torah ny Jiosy io. Ary tsika manana to, Elia manana, andao jerevantsika tola hoe nanonona an'io anarany tokoa ve Abrahama, de anaran'io Andriamanitra io, de iza ny anarana ny tonon'ny Abrahama, satria zareo ny tranainy zany. Zany hoe zay tateoriana zany mazava azy fa tsy azo considérena. Ny antony raha mahita ny original avy anao tsy lefa makany original automatique nge zany. Ka rehefa ho any amin'ny original tsika ny anarany Andriamanitra marina original de aloha zay nytonon'ny Abrahama sy Moshe no jerevantsika. Iza ny tonono zareo araka ny Sefer Torah ny Jiosy, mazava be hoe livre en Torah de soratan'i Moshe vitantsika io le Pentateuch zany io livre de Moshe, io livre de Moïse any atao hoe Pentateuch zany io misy an'io entre parenthèse mangamanga io, livre de Moïse na Pentateuch zany. Zany hoe ny Pentateuch zany soratra Moïse, zany hoe ny boky 5, Genesis, Exodosy, Numérie, Leviticus ary Deutéronomie. Zay moa zany livre soratan'i Moshe zany, fa misy ny tantaran'ny Abrahama kosany, misy ny tenin'ny Abrahama teo amin'ny bokyny Genesis. De ndao tsika ary hijery ny tenin'ny Abrahama raha ny antsoan'io Andriamanitra io izy de iza le nantsoiny araka ny bokyny Jiosy, aty de mahay an'izany daholo ny rehetrarehetrany. Amariko fa zany tsy misy fanaratsiana n'iza mihitsy zany tandremo, fa zany Elia zany de mpamonjy olona ary mpanavitra olona, de misintona an'io hoe andao hitodika any amin'ilay tena Andriamanitra marina mamonjy
manala ny fahotana ary tsy tia fahotana, satria ny objectifan'io Andriamanitra Abrahama io dia manala olona fahotana ary mametraka olona rendre quelqu'un parfait, zany hoe atao zay atonga olona anankiray ho parfait. Ary tia Andriamanitra Abrahama toy communauté zay anarana hoe Yahva ho jerevantsika dia lasa parfait ny olona miaraka aminy, ary tia olona miresaka aminareo ty ny parfait. Voalohany eto ambonin'ny tany Elia, raha tsy avy hoe zahay antsonareo hoe ndao hiaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama zay tena maro io, fa zay miaraka aminy hoe tena lasa parfait rehefa avy eo hoe ndao hiaraka aminazy zany. Zay ny anton'izao famonjena zao, satria io Andriamanitra io dia parfait. Raha tsy zavy izy miteny hoe za tsy hiaraka amin'ny mpanota, tsy mila olona non parfait izy zany, tsy mila olona tsy tanteraka izy zany, fa ny ilainy dia olona tsy manota intsony. Ary zao Elia mampianatra noho ny fampianarana zao dia mitarika sy mitonanao ho lasa ho tsy mpanota intsony, satria efa be dia be ny tsy mpanota eto ambony tany zay miaraka amin'ny Elia, ary ianao anisan'ny antsoina, satria io Andriamanitra ny Abrahama io lazaiko anao tsy tia mpanota zany io, tsy tia mpanota io. Zay no natonga ny mpamina ny Esaia amin'ny teny hoe tsy mihaino ny mpanota zany io Andriamanitra io, ary tsy mihaino ny olona tsy tanteraka. Ho resantsika daholo moa zany fa ndreo dia tsy kelikely aloha dia ho porofoko aminareo amin'izay olombela rehetrarehetra fa mpanota daholo na rehetrarehetra reo. Na misy miteny ariany hoe zay tsy mpanota dia mbola mpandainga koa ianao, fa mpanota daholo nareo. Fa ny ateo tsy mpanota dia miantso ny Andriamanitra Abrahama hoe Yahva io. Daholo je rehefa tsika raha ny tenin'ny Moshe mikasika ny dadabe Abrahama zany, vakentsika aloha amin'ny teny gasy, lasa le teny gasy teo aloha amerina kely karoka an'izy teo. Somary jelikelytsika. Genesis zao 18 ataoko amin'ny teny gasy dia avy eo vadiko amin'ny teny hébreu. Genesis 18 zao vakitsika voalohany. Genesis 18, ary nifindra ny ala teo izy ankany amin'ny tendrombohitra atsinanan'ny Betela, ka nanorina ny lainy teo anelanelan'ny Betela tao andrefany Sihay tao atsinanany, dia nanorina na altara teo koa ho an'ny Yahva izy, ka niantso ny anaran'ny Yahva. Tsy izy io fa i Abrahama io resahany eto io, niantso ny anaran'ny Yahva i Abrahama zany. Ray zay. Genesis 13:4, Genesis 13:4, dia tao amin'ny tany izay nisy ilay altara nataony tamin'ny voalohany izy, ary dia niantso ny anaran'ny Yahva teo Abrahama. Ny Abrahama zany dia niantso an'ilay Andriamanitra tamin'arany hoe Yahva. Zao tsika nijery an'io anarany tokoa tsika amin'ny teny jiosy, satria ty zao ohatra ianao teny gasy ange fa sy teny hébreu, dao vakitsika ara ny teny jiosy zany. Dia ovakitsika ny teny hébreu amin'ny bokiny Sefer Torah jiosy, amaky an'ity zany tsika zao. Vakitsika le Genesis teo Genesis 13:4, 13:4 angamba izy teo, 13:4. Ty zao anakaiky fotsiny dia fahampy antsika zany ty zao. Eto tsika le hitan'le anarana hoe Yahva. Voilà. Eto zany ny teny hébreu le rangitra koa dia hito le Yahva zao hito. Izy aleo alaiko sary dia hitanareo, alaiko sary le izy, opiako sary kely dia avy teo dia transferiko aminareo amin'ny eto ihany, fa tsy hoe mandeha lavitra koa fa eto ihany hitanareo amin'izay le izy. Ty zao lay ina moa lay Yahva zao ty io, le matotsika menamena io. Ty zao le Yahva ty io zao lay anaran'ny Andriamanitra ny Abrahama io Yod Ea Evava Ehe, io zany le anarana io. Zao ataontsika maitsomaitso eto ambany eto, ohatrany tsy dia tsara.
matsatsotra le tsoratra fa tsy manino. Io zany a lay anarany Andriamanitra Abrahama dia ito ny famakinana azy eto zao aloha alefatsika amin'izay ty ampidirina aloha tafiditra izy dia afakitsika amin'izay dia iny fiantsonany ty anarany Hebreo ty Iôda ty voalohany ty dia he ty faharoa ty dia vava ty manarakaraka ty dia he dia ny fiantsonany io Yahva. Zay ny fiantsonan'izy io, zay ny anaran'izy io zany rehefa vakina hoe somary azavaiko amintsika kely amin'ny teny anankiray ohatsika aloha hijery tsara angamba le tsika tsy andeha mijery ny teniny dadabe Mose satria i Mose no efa namaky an'io anarany voalohany dia aleo alaitsika avy hatrany ny fomba namakiny anazy zany tandeha azakazaka makany amin'ny Mose satria i Abrahama ny antsoan'io anarana io Yahva io dia dao jerevantsika koa neny Mose zany iverenantsika le ato io dia io le Yahva teneniko anareo zany ty saingy ato moa zany le traduction le anarana misy miady hevitra be amin'ity anarana ty hoe ina marina tena famaky an'ity satria lay Yahva eto zany aveko alaina sary kely ndeha mandeha dia hojerevantsika fomba famaky anazy dia izay mamaky an'le nanomboka anazy nefa ny afaka amin'ny fahotana zay ny zavatra misy zay dia ity Yahva ty ty ody hevy ty ito famakina anazy ito zao io famakina anazy dia ny famakinan'io ho ampianariko atsika rehefa aveo iod ia dia ahasa dia vea dia ahasa totriny ahoana ny fomba anaovanao zany ka itinga io vakika io fahazavaiko andreo fanoratana anazy zany hoe ny jiosy mantsy mamaky teny avy any amin'ny droite makany amin'ny gauche dia ny famakinan'io Yahva zay ho ampianariko anareo mihitsy aveo aloha jerevantsika fotsiny le sary zany hoe ty zany rehefa tena vakina amin'izay fomba famakitsika normal dia hoe Yahva diosany hoe nitako ato kosa ny ohatrany hoe W dia ato amin'ity anelanelana ity tsy misy atsany io teneniko io aiza ny ato ary ahoany ty fantena mipetraka dolo anankireo ahoany ireo tenyreo satria raha amin'io teny Yahva io dia tsy hita io zavatra io dia osiko mantsana hoe andao fa jerevantsika dolo ny dikany ary aloha ampidiritsika ndeha mandeha zany iny dia tafiditsany iny aloha dia ndao atsika rijery ny dikan'ireny ndao tsika aloha hiverina makany amin'ny Mose indray dia izay tsika vo hiverina etotsika makato amin'ity teny dadabe Abrahama ty ho any Mose tsika aloha dia rehefa hitantsika ny tenin'ny Mose dia voavakitsika amin'izay io ahoana famakina n'ilay narana Yahva teo zany ndao vakitsika indray ny bokin'ny Mose zany izany misy anazy indray ary ika hatramin'ny bokin'ny Exodus ny dikan'ilay Genesis aloha amin'ny teny Hebreo dia Bereshit ny anaran'ny Genesis amin'ny teny Hebreo dia ndao tsika ary hijery amin'izay le Genesis firy misy teo bokin'ny Mose ao amin'ny Exode bokin'ny Exode moa dia Shemot amin'ny teny Hebreo io izy io Shemot amin'ny teny Hebreo dia ty Shemot ty zany amin'ny teny Hebreo Exodus amin'ny teny hafa firenena amin'ny anglais Exode amin'ny teny frantsay dia vakitsika indray ny Exodus 15 fa ato i Mose no nanona ny anaran'ny Andriamanitra zany Exodus 15:2 dia hitantsika le forme le iode sy teo fa sady mampianatra anareo zany eto ny fomba famakina le teny Hebreo no mamantatra hoe iza marina ny tena anaran'ilay Andriamanitra Abrahama ny fiantsonina n'ilay anarana dia alefako amin'izay tsikelikely alefako en général aloha dia hidirako tsikelikely amin'izay dia aza matahotra fa hainao amin'izay mamaky an'io rehefa avy eo tily izy le zany le teny azy Vizimrat ya ty moa zany ny transliteration amin'izy azy Vizimrat ya ka ity ya ty zany no jerevantsika hoe iza ny tondron'ity ya ty fa ty ya ty zany ny anaran'ny Andriamanitra Abrahama satria io nomeny voninahitra zany ty ny antsony ty ya ty ty le nantsony Abrahama zany ty tandemeko atsika eto le antsony zany ty le nantsony dia inona famaky an'ity ty le forme hitatsika teo
zareo tsy tia trasy kely izy a fa atytsika manomboka mamaky teny a de mahazava-be aminareo am'zay izy rehefa avy eo ty le anaran'le Andriamanitra Abrahama zany io Yod C de inona famaky an'io de ny famaky an'io a raotsika aloha lefa tsika any a inona famaky an'io a ro lefa tsika any satria averitsika tazomina io rehefa avy eo de averitsika le mandeha inona famaky an'ity a de mamaly an'izay ndray a ny famaky an'ity teny ty a de itikatra ty ny famaky anazy ty ty io dongeky le alaiko sary ndray aloha hoe de averiko aminareo alevako tsikelikely ho de am'izay nareo maraka tsara ity ny famaky anazy a ny famaky an'io de ity io ary tsy hovaina zany ny dikan'izay raha vao mahita le forme Yod C zany tsika de ny famaky anazy zay de alefatsika any iny zany a de ho ampianariko anareo zao ny dikan'iny ataoko amin'ny tableau nakaiky satria efa ampianariko any nareo de mampianatra andreo za nahitatsika nyty forme ity de zay vao maky an'le teny anglais rehefa aveo satria mamaky an'le teny anglais tsika rehefa aveo hoe ty ny anarany ty zany a misy Yod de he de vava de he ozany hoe ahoana ny afantarako an'io anaran'io ka amaky an'izay tsika aveo tena anarany izy io de nahita nefa antsika ity forme ity forme ty hitatsika teo ty forme ty hitatsika ty forme ty fa ity forme ty a de vakina hoe zay hitatsika teo zao vakina hoe ty forme ty zany le vao nivakitsika teo zay satria tsika nahita ty forme ty hoe Yod de he de nivakina hoe io noho izany zany ny famakina an'ity voalohany ty zany ny dikan'izay a eo avakitsika ity voalohany ty hoe Yod C ty de ty zany vakina hoe zao ao de alaitsika sarindray iny aloha ho azy nandray antsoratra hoe ny famaky an'io voalohany io satria hitatsika tam'le forme tao amin'ny dadabe Mose le namaky an'ity forme ty hoe ity forme ty a de ny famakina an'ity de mazava zany averitsika fotsiny izy a mba tsisy erreur le teny a ny famaky an'io atsisy afaka mamaly an'izany sady hitatsika le hoe teo a de nivakiny dadabe Mose hoe le izy de tsy misy olo afaka mamaly an'izany koa tsy marina zany hoe iarahantsika ny tatao iny izy ary mbola ivelina atsika alaiko sarindray iny zany dikan'izay de amprimitsika any a fa vita aloha zany anakiray iny de iny de fa lansany izy iny zay zao lasa iny zay ao andray ny famakina an'le faharoa inona le faharoa kay ty ndray le faharoa ty ny faharoa ty tandemeko ly de aveo vao mamaky an'le anarana am'izay ty zao aloha ngamba zany de vakitsika is my strength amin'ny teny anglisy io zany hoe am a force and song ary hirahirako zany and he's become my salvation ary izy de lasa famonjena he is my zany izy no Andriamanitro and I will prepare him an habitation de aranamboatra fitoerana ho anazy zany hoe ity ty zany no Andriamanitra ny jiosy no anarany ito moa sao de tena mazava-be mihitsy izy eto hoe io ombony io na hoe Yod he de io ny Andriamanitra ty ambany ty dikany de Andriamanitra zany izy my zany hoe amin'ny jiosy zany ny Andriamanitra ny jiosy de antsony amin'ny anarany hoe lay Yod sy he mazava-be zay tsisy edina hevitra tsony fa de efa mazava ny teny dadabe Mose hoe ny fiantsonan'io de inona ndray ny fiantsonan'lay anakiroa farany teo zany ao tsika hiverina ndray ary aloha verina ndray tsika am'lay ato ihany ka verina am'lay anakiroa farany ndray tsika zany ito ndray atsika efa nahitan'le forma hoe Yod C saingy ato ndray moa nataony hoe Yahweh nefa antsika teo vao nahita mihitsiny hoe ato amin'ty transliteration ty de tsy Yahweh mihitsy ny vino hoe navoan'le katolika romane hoe Yahweh izy ny katolika romane satria ato amin'ny transliteration dia Yahva ny fiantsonana azy ato zany alaitsika sarindray le izy de misy ndray moa teny hoe Yahwa io fa tsy Yahva zany
de vakitsika indray izy hoe diso koa zany sary zany fa ny famakinan'io a fihetsika indray manjely izy ray ny famakinany ty a reo fihetsika alaina sary indray mandeha fa voakitika izy teo de zao araka nampianarako anareo azy zao oke izy ataotsika ty zao izy a ty zao le soratra zao de ny fandikanan'io zany a ity akaiky neto ty any ity voalohany ty fa hitatsika fa iaty efa mivakitsika teo ia ny famaky an'io de ahoana indray raha ny famakinany ty faharoa farany ty le ato zany ty faritsaty azy moa gauche vers la droite a de ahoana ny fanoratana ny ty le vava sy vava lavalava ehe ahoana ndray ny famakinan'io de ny famakinan'io zao zareo a de W A H de eo le natonga andolo amin'ny teny hoe oa fa tsy hoa ny famaky an'io fa va amy jiosy ny jiosy de mamaky an'io hoe va ohatsy rehefa tsika aloha zay teny zay hoe aiza manamarina fa amy jiosy ny W a de ve ny famakinana azy andreo ndray tsika jery ina moa karazana encyclopédie akaiky amin'ny Wikipédia ny jerevantsika anazy a somary jery taratra an'izay ndray tsika zany andreo tsika jery kely taratra an'izay sary zay moa voatikako sa mbola ao apidiko le izy a de andao tsika jery encyclopédia mitataranaizay ina moa hoe vava ny fiantsonan'izy io a somary jery kely fikaroana aloha amin'ny teny jiosy le izy a hoe ahoana ny famakinany W eo amin'ny jiosy de ny jiosy tena nanao fanitsinany teniny fa ny famakinany ina moa ny W amin'ny jiosy a de tena vava na hoe ve ny famakinana azy ho jerevantsika ato le izy a fahitako le izy zany azo reo ampidirina am'izay ity a dia Wikipédia na te Wikipédia moa zany de ny mpikaroka maneran'ny tany manam-paiza maneran'ny tany zay mpanao ny fikarona mombany amin'ny teny amin'ny chiffre amin'ny lettre hoe ahoana fomba famakinany W izy zareo a de ny famakinany W izy zareo a ty tany amin'ny taona moins 200 tany a ary zareo Sophère Jiosy no noratra an'ity Sophère Jiosy atao hoe Sophère de le mpanoratra ny Sefer Torah ena atao hoe Sophère am'zareo de reto mpanoratra ireto a no nanao fanambarana tany amin'ny taona moins 200 io hitatsika io tany amin'ny taona moins 200 tanoany talohan'ny l'an 0 taloha zay atao hoe BCE io zany talohan'ny le BCE zany l'an 0 considéran'io a de talohan'ny l'an 0 zany ny daty a moins 200 de namoaka fanambarana ny jiosy maneran-tany tany amin'ny taona moins 200 tany fa ny famakina ny lettre W am'zareo a de tsy W hoe o fa ve ny famakinan'io any am'zareo any ary tsisy afaka iady amiko izy ny tompony teny a de tsy anao hafa firenena kory ny andeha maly an'zareo fa adalàna zany aty izy koa manana ny cultureny a ary manana ny civilisation zay hitatsika eto zany lay vava ty zao lettre vava teo nresatsika teo hoe vava ny anara izy io amin'ny teny hébreu a de mampiandra le teny hébreu de mamay mamaky teny hébreu tsika tany de mahafantatra hoe marina ny tenin'ny Elia ambassadeur-ny Yahosoa fa tena ve ny fiantsonan'io io zany le vava lettre hébreu izy io atao ambony tsika mahita hoe aketsika Israel description of that followers pronunciation of moderne standard Israel hébreu zany hoe ty zany ny fanitsina ny teny hébreu zay ny dison'ny olona de nahitsiny zareo zany hoe filazana description zany filazana ny fitenenana mikasika ny prononciation araka ny fanitsina moderne standard ny teny hébreu zay prononciation zany izy ty io mazava-be so ohatra hoe prononciation io raha tsy mety eningitsy anao de efa nazaveko tany hoe ny fanononana ny teny hébreu a araka ny fanononany hébreu anazy standard mihitsy moa ny filazana azy a Israel hébreu io
lettre hébreu zany izy ty, israeli hébreu, any hoe teny hébreu zany izy tya de nanao fanambarana ny hébreu zany fa tsisy afaka hiady aminazy fa izy manana ny tenino ay ohatra anao zao malagasy manana fomba fiteninao eno ka rehefa zareo azy idiranao ny fiteniny mahafantatra ny tokony ataony amin'ny teniny izy ka rehefa izy namoaka teny fa makinay io de tsy idiranao lalina zay mpanazy zay ary zay olona nanaraka an'izany tsy mpitenenany zareo zany ka nandeha mahitsy tahaka ny Eliatra de miteny hoe zao ny famaky an'io de tsy manota intsony zay miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io zay mantsy ny objectif lasa olona tanteraka tsy mety manao ratsy intsony satria mahafantatra le anarana marina rehefa hainao le anarana marina de tena tsy manota intsony ao aorianan'izay de eo le lettre vava de io le soratra vava hitantsika io de io le hitantsika fitenenzy vava de fomba fanoratana an'io fanonana io izy ve azy ny vogue zany hoe ve ny famaky an'izy io zany ato mantsy ny prononciation ato ambony ato hitanao tsy prononciation approximate western european equivalent zany hoe mitovy amin'le fiteniny européenne ka ny européenne rehefa mety hoe vogue de vogue ny fiantsony anazy c'est un lettre V donc io zany ny fiantson'ny lettre vavy amin'ny teny hébreu araka ny nanonany Abrahama sy Moshe anazy de V ny fiantsonana an'le W iny fa tsy WO ohatra ny nataon'ny sasany fa tena V direct mihitsiny ray zay jery encyclopédie anakaiky indray tsika aloha Wikipédia anankiray satria hitantsika isa fa Wikipédia io eo ambony io hébreu alphabet wikipedia.org eo ambony io zao hitantsika tsara wikipedia.org zany zay hébreu alphabet de mazava tsara anao zany fa resaka alphabet tya araka ny alphabet hébreu de jerindray tsika Wikipédia anankiray indray araka an'izay sary zay jerevantsika indray ato ambony ato mbola misy Wikipédia anankiray izy ty koa zany tany amin'ny taonina mbola tany amin'ny -200 ihany koa ty ary ity izy de navoaka an'zareo tao anatin'ny système photo cananiana, phéniciana, ramiana ary hébreu zany hoe ity fanononana ny teny hébreu ty zany de aventsika tsara eto alphabet hébreu le ty araka ny Wikipédia foana iry ambony hoe wikipedia.org eo amban'le hoe Andriamanitra Abrahama eo wikipedia.org any hitantsika eo zany hoe teny jiosy zany izy ty de l'alphabet hébreu zany tena alphabet consonante zany hoe abjad de ato ambany eto am'izay tsy zany ijery am'izay hoe tany amin'ny taona -200 talohan'ny l'an 0 indray nisy an'izy io de hojerevantsika indray ny fanononana tamin'izany fotoana zany de ahoana ny fanonona ny lettre V de anao jerevantsika ato indray izy ny fanonona ny lettre V ry zareo de ity indray le vavy ty io le vava WAW de ahoana ny fanoratana anazy ny fanonona anazy io V mivaravara be ny fanonona anazy V de ndao hoe jerevantsika ato ambony ato hoe phonème ny phonème zany de son an'le izy mihitsy ato hoe phonème hoe rehefa miantso an'io nom io anao de ohatra ny ahoana ny nom io de hoe V tena V mihitsy V fa tsy hoe O fa V va zay izay le hoe napetrany ato zany ny phonème an'izy io V mivaravara be io motoka fahitanao ndraiky io V io zany ny fiantsonan'le vavy io V de io le vava io ny phonème an'izy io zany nany rehefa tononona amin'ny vavasinina eny izy de V ny fanoratana azy araka ny Wikipédia zany hoe tsy misy olona mahazo mamaly tsony fa ny vava de tena V mihitsy ny fiantsonana azy ndao ry ivahinantsika am'izay ary le teny hébreu nefa jerevantsika tany aloha teo zany ivahinantsika am'izay ny izy satria efa nalaintsika sary le izy de milohany akatsika sary anazy de leo zany anoratra aloha soratako mihitsy le nampianariko anareo teo de fafatsika aloha ty zao de aventsika afaky soratana am'izay le izy dahoarany ty zao le voalohany yoda de he de ny famaky an'ity izy ny jiosy le voalohany ty zany tia toko eto ambany eto zany ny famaky an'ity de ty zany
de ny famaky an'ity ahaso zay ny famaky an'io taoko tsotsotra mihitsy izy donc zany rehefa tambatra l izy de tena hosoratatsika amin'ny normal de lasa mivadika hoe ya soratatsika eto am'zany hoe ya zany ny famakinan'io ya zay mazava zay io zany ny dadabe moseny ny antso an'io de tsy azonao lavina fa rehefa mahita an'io forme io anao zany de ihany fetsiny dadabe moseny io de tindray tsika ary am'le w aloha ray tsika sary ty aloha de rehefa tsika any iny de efa afaka mijery an'iny nareo rehefa avy eo de rehefa tsika any iny zany io le iafa tafiditra amoaka sary ndray tsika zany lay WAH fa vetsika soratana foana aloha izy efa teo mba ho famarinana amin'ny fampianarana anareo petraka tsy le iode de hea de vava de he ao anare ny fanonana an'ity de tsika teo nahita tsara fa ny nananonana ny zareo hébreu an'io de nataony hoe WAH zay ny voasoratra atao anatin'ny transliteration de ny hébreu nametraka mihitsy ny fanonana an'ity ve ty vo hitatsika teo mihitsy ataotsika maintsomaintso tsara mihitsy ity ozy izy ny famakina an'ity dia v no zany zany rehefa mamaky an'ity zany tsika de lasa hoe v de a de h zany hoe ny famaky an'ity zany dia va ataotsika normal am'zay satria tsika mamaky de gauche vers la droite normal de va zany dikan'zay va atambatsika am'izay arany satria ny famaky an'ity ozy ny hébreu va de apitsika an'ity am'izay apitsika an'ity am'izay eo anolonany ity nefa ny famakina an'ity ozy zareo hébreu de atao hoe ya grec ah ya de rehefa atambatsika zany ny ya de ny va de io ny mamoaka hoe izy am'izay no avoakany ataotsika mavomavo ya de voalohany zany le iode c ary va VAH io le iava antonon'ny dadabe mosea iava zay hitatsika zao le fanonana ny 4 lettres hébreu le 4 lettres hébreu zany hoe anarany hébreu zay miteziny anarany Andriamanitra ny Jiosy Abrahama io Andriamanitra Abrahama satria Abrahama no nanonona an'io anarany hoe iava io de ny fanonana an'le lettre hoe iod he vava he ozy ny hébreu de iava ny fanonana an'io de tsy misy hafa firenena mahazo manovany zany satria zareo tompony no miteny azay dadabe Abrahama ny antso an'io Mose ny antso an'io de ny anaran'le Andriamanitra manala ny fahotanany Jiosy mahatonga le olona tanteraka ary tsy manota intsony iava no anarany ianao zany rehefa teo afaka amin'ny fahotana tsy anota intsony tsy teo vereny amin'ny fahaverizana mandrakizay de manatona n'io Andriamanitra Abrahama iava io satria sady nantsony Mose nantsony Abrahama am'izay io ny nantsony izy mianaka ndao tsika hiverina amin'ilay raitsika sary indray ty raha misy maniry ny fampianarana moa de efa raitsika antsoratra iny efa tsika ny any iny zany verina am'izay tsika zany am'le tena soratra hébreu ndao ary Exodus chapitre 15 verset 3 Exodus chapitre 15 verset 3 de zao ndray moko zany ny fandehan'le teny eto zany ny famakina ty teny hébreu ty zany io zao le teny hébreu ty zao le terme hoe iava de jerevantsika ina mivakiny io teny io iava ish milshama iava shmo de jerevantsika nydikan'io ato ty moa zany le fandikana teny diso nataon'ny katolika romana nataony hoe Yahweh ny anarany nefa tsy existe zay terme zay zay natonga ny hoe efa nesorony zareo anatin'ny baiboly zany terme Yahweh zany satria tsy existe ao zany de zao ny teny ato hoe iava izy manona voa adiako amin'ny teny France malagasy de hoe iava dia lehilahy ho amin'ny miady mpiady izy zany dikan'izany iava izy hiznem iava ny anarany to moa zany hoe dika teny diso to ny ave to satria tsy izy ireo dika teny katolika romana reny de tsy raisitsika fa satria nadika avy amin'ny teny katolika romana io mandika teny io
fa ny original ty ny original ty le Yava milkama Yava sumo original fa transcription fa transcription mbola tsy complet de zay na tonga anazy ny complété ke zao ny tena fiantsonan'io ary zao ny tena anaran'io amin'ny jiosy de ny dikany sumo anarana zay no mahatonga anazy hoe Yava is his name dikany name zany anarana zany zany hoe Yava no anarana hitareo zao ve na ny katolika romanina koa nandiso an'io samy nandiso ny protestanta nanao hoe Jehova katolika romanina nanao hoe Yahvé de samy lasa mpanota dao izy rehetra de tsy haiko zany le anareo na mba inona ny etsonareo any samy manontany tena dolo nareo any hoe iza le natsonareo zay miantso any Andriamanitra Abrahama samy mamadibadika ny boky soratanareo any nareo rehetrarehetra fa ny bokyny jiosy de milaza sady afa-pahotana sy tsy manoteny tso zay miaraka amin'le anarana ny teneny dadabe Abrahama sy dadabe Mose ny anarana ny teneny dadabe Abrahama de Yava ary ny fiantsonan'ilay ray anaran'le ray amin'ny voalohany hoe Yodsie de hoe Ya de zay no mahatonga ny anaran'ny io Andriamanitra Abrahama io hoe Yava ary zay niantso an'izany anarana zany de lasa tanteraka daoly ary lasa tsy mahay manotany tsony ary zay ny planio Andriamanitra io tena izy ho lasa tsy mpanotany olona ho lasa tanteraka ny olona ho lasa olo marina le olona tena manana ny fiainana manak'izay anjaranao zay maheno anary aloha zany zao mieritreritra mbola hanompo Andriamanitra tsy izy venao mbola hanaraka Andriamanitra diso anarana venao zay na tonga nanome an'le daty teo zay na tonga nanome an'le daty teo hoe jereva am'izay le anareo izy natsonareo any nanome daty zao ho an'ny sefer torany jiosy momba ny Abrahama momba ny Mose de nanome daty koa de samy mandray resona am'zay satria samy nandiso daholo ingeny nareo olombelona rehetra nanome daty koa ny bokin'ny Silamo hoe tany amin'ny taona plus 600 vao navoaka ny zareo de iza zany no naranao raisitsika zany raha tena hivavaka marina ianao de valy raha tena hivavaka ianao andana miverina ny original de ho afaka mifahotany ianao tsy hanota intsony ianao ho lasa parfait ianao ary araka amin'io Andriamanitra Abrahama io ianao zay zany ny lesona atsika androany namantatra hoe iza le anaran'ny Andriamanitra Abrahama tena marina fa ny ankoatran'io de tsy izy daholo de mazava azy ny anaran'le Andriamanitra Abrahama tena marina dia Yava ary nantsoy ny Isaia io any amin'ny Isaia toko fa misy 24 ngaminy izy Isaia 26 mosa 24 tsy tadidiko tsara izy Isaia hoe natsoy ny Isaia mpaminany mihitsy izy io zay vako rahato le izy Isaia 26:4 l'izy fa tsy 24:4 Isaia 26:4 mijerevantsika kely boky Isaia toko fahaenina amby roapolo de voateny ato mihitsiny araka ny transliteration sy ny phonème zany mazava azy miaraka amin'ireo Isaia 26:4 ao amin'ny bokyny Sefer Torany Jiosy Sefer Torany Jiosy ty vakentsika ity io izy io zany le rangotra koa ny jiosy io io lay soratra jiosy io fa tsika tsy andany antso rehefa misy dikateny to akaiky koa de aleontsika mandika an'le dikateny abitso va Yava adeyad kibia Yava io izy io fa mitambatra tsara io Yava tena mazava be mihitsy io tena ny anarany dada Yava zany de hoe Yava ary tena miaraka tsara izy io io rahantsika mahita be nyvandravanao hoe araisiko soratra hoe tena ny fiantsonana azy de tena atao hoe Yava mihitsy ny izy rahantsika nahita teo nao ke jevantsika tsara le soratra io tsika hoe ya zao ty de nitohiny ty Yava ito le soratra ito dasikely fa disitsika lo le to alefa am'izay tia any iny tafiditra any iny de ty le soratra zao tia io tanareo io i zao le ya ty ambony ty ambony ty zao le ya io ampivoany io izy io
de midina tomba satria droite vers la gauche de ty le toy ty Yahva ty ambany ty io zany le Yahva fa tena milahatra tsara mihitsy dao alaiko sary de mihinanareo de hitanareo tsara fa hoe tsy tanaigna izy zany de ndao metsika hoe tena fiantsonana azy mihitsy ny hoe Yahva io zay ty zao le ty io le de ty ny toy rehefa avy eo io ny toy Yahva zay de hitanareo tsara fa tena anarana fiantsonana azy mihitsy le hoe Yahva ka zay ny anaran'le Andriamanitra Abrahama Yahva no anarany de matoka zany fa voaraintsika am'izay le hoe ny anaran'ny Andriamanitra Abrahama zay tonoiny dadabe Mose ary nomeny Elia teto am'izay ny fanazavana le anarana Jiosy zay tena mahatonga olona parfait ary non pécheur non sineur any hoe tsy manota intsony de zany anarana zany no antsoina hoe Yahva Andriamanitra Abrahama io zany rehefa tsy niantso an'izay anao de diso io Andriamanitra anao io niantso Andriamanitra tsy izy ianao ary vao fitaka ny teny izy de ifitiavana moa ny Elia niantso atsika sady misitona atsika iaino hoe jerevo Andriamanitra Abrahama io fa io le tena mpamonjy io de hojerevantsika am'izay hoe rehefa niantso an'io ary dadabe Abrahama sy dadabe Mose tany amin'ny taona 1000 tany hoany mahery tany tsisy talohany ny bokyny Islamo zao tateoriana plus 600 taty taoriana elabe zany tena taoriana elabe fa ny bokyny Jiosy Sefer Torah kosany tany amin'ny taona -1500 -1800 tany hoany zay zany nitraneny indrindra ka raha izay nitraneny indrindra lazaiko anao zany tsy azo toerina zany le teny dika zay fa ny marina zany de ny tenin'ny dadabe Abrahama sy dadabe Mose ary niantso an'io Andriamanitra io izy mianaka tamy anarana hoe Yahva vonjerevantsika teo zao zay ahitatsika teo donc nampikely an'izay teny zay hoe faranako anazy zany am'izay mba afapo tsara mihitsy nareo nao jerikely amin'ny dika teny gasy aloha de zay ho avantsika rikatra amin'ny teny manaraka izy somary kalika kely atao amin'ny aiza moa zany Genesis 21-23 ok tsika jeren'izay Genesis 21-23 zay Genesis 21-23 na hoe Bereshit moa zany filaza azy atao amin'ny Genesis 21-23 mbola toyn'le teny teo apiko zany le izy Genesis 21-23 de hitatsika ato fa tena niantso narany Andriamanitra mihitsy izy amin'ny anarana hoe Yahva zany izy teo Vingtième 33 nijerevantsika fa tsy 23 21 33 nijerevantsika kely azafady indrindra ho an'izay manaraka fa 33 le izy fa tsy 23 21 33 ngaman'izay 33 izy ty tindray le rangotra koa ty de io no anaran'ilay Andriamanitra Abrahama zao io mipetraka io ampovoany io le iode he vava he io le alphabet hébreu Yahva zany anaran'izy io de hitantsika tsara hoe ao amin'ny Genesis 21-33 de mbola miteny mihitsy le Bereshit Vahita Eshel Biver Shava Vaikrasham Bshem Yahva Eloham Elolam safady indrindra io le terme hoe Yahva foana zany hoe Abrahama zany de tena niantso mihitsy ny anarana hoe Yahva avaketsika ndray amin'ny teny anglisy adivoko aminareo and Abraham planted a grove in Beersheba and called there on the name of Yahva the everlasting any hoe niantso ny aran'Andriamanitra rehefa nametraka zavatra atao amin'ny toerana anankiray io zany ataontsika malakilaky ny dikateny satria asa lavitra ny teny zany hoe eo zany tsy de mahita mihitsy ny hoe Abrahama de tena niantso toko sy andiny telo zao nomeko anareo teo atao amin'ny Genesis 12 de Genesis 13 de tena hoe Genesis 21 33 ny farany hoe
tena niantsony io Andriamanitra io izy tamin'ny anarana hoe Yahva. Ny Andriamanitra i Abrahama zany zay tany amin'ny taona moins 1900 sy Mose tany taona moins 1200 moins 1300 tanoany dia tsy izy anaran'ny Andriamanitra ny fa Yahva. Rehefa tsy izay zany dia tena diso ianao ary manekena ho diso satria manino famonjeny ty fitiavana anao vonjena ty tsy resakina fa hoe andao vonjena ny fanahinao. Rehefa teo vonjena zany fanahinao dia maiza menao zay. Rehefa tsy teo vonjena ny fanahinao dia azo rina dia vita. Fa ho an'izay olona mitady famonjena maiza meno ny tenin'ny Elia. Fa famonjena nataon'ny Elia anavotra anao. Hijery indray tsika manaraka zany hoe dia inona ny toy izay. Satria rehefa ohatra anao zany ka manaraka an'izay tenin'ny Andriamanitra Abrahama zay dia nakaiza io Abrahama io no niresaka rehefa avy eo. Io Andriamanitra Abrahama io niresaka nakaiza izy io ary aiza ny teny inona farany. Iza ny tokony menona amin'ny farany zany. Ho resantsika indray zay manomboka amin'ny fampianarana manaraka zay efa tsy hoenareo mety ho rapitso mety ho ravakapitso. Fa teo zany dia efa andeha dia enotsika indray ny toy hoe nakaiza izay dadabe Andriamanitra dadabe Abrahama zay. Nakaiza izy. Iza no mitondra n'izay mbola famarinana zay. Aiza io Andriamanitra io zany. Niaraka amin'ny iza io Andriamanitra Abrahama io dia tsika moa fa niaraka tamin'ny Mose dia ahoana zany ny toy raha amin'izao vanantsika zao aiza no ahitana io Andriamanitra Abrahama io. Dia valiny miaraka amin'ny Elia izy amin'izao. Dia izay zao toriko aminareo zao fa mandrapahatonga aty amiko aty ho jerevantsika mihitsy ny famarinana. Ho alefantsika kely fa tandroantsika ho mahita tsara mihitsy hoe i Abrahama dia manana ilay Andriamanitra antsoina mianarana hoe Yahva. Ary ohatr'izay koa Mose Yahva. Tao Mose moa nafatany hoe Yahva. Fa atao amin'ny Abrahama mbola Yahva ny antsony anazy. Fa atao Mose vao nataony hoe Yahva ary ny mpaminany ny antso hoe Yahva. Zay vao tena mazava tsara zany sary. Ka mirary soatsika rehetra samotainao soary samby arafady tao hoe fantatsika rehetra maneran-tany. Aty famonjena maneran-tany zao rehefa ny Elia zao mamonjy ny rehetrarehetra na Israeliany ianao na Araba ianao na Anglisy ianao na Vietnamiany ianao na Sinoa ianao na Amerikany ianao na Afrikany ianao ho an'ny rehetra ny famonjena. Elia tonga amonjy, Elia tonga navitra, Elia tonga hitondra ny famonjena ho an'izay maniry ny vonjena ary tsy anaiky tsony ho vonony devoly fa mba ho avitra amin'izay aza matahotra tonga ny famonjena antsika. Tsy misy tokony atahorana tsony fa velona zany Andriamanitra mahery Yahva zany. Ary zany ny maniraka ny Elia ankehitriny misolo tena azy mivantana Elia ankehitriny mbava ianatona ny dada Yahva ho famonjena ho anao. Zay ny tenin'ny Elia ary voninahitra ho an'ny dada malay Yahva. Voninahitra ho koa an'ilay mpaminany faran'izay ny rany ho resantsika mihitsy ny momba ny mpaminany farany io ary ny mpaminany faran'izay ny rany io dada malala Yahva io ny anarany dia Yahoshua. Ary ho jerevantsika mihitsy ny hoe iza io Yahoshua io. Tonga any mantsy tsika. Ahoana ny teny nambaran'io dada Yahva io. Inona ny tenen'io Andriamanitra Abrahama io ho jerevantsika. Dia satria ny tanjona ho afaka amin'ny fahotana ary ho tsy manota intsony. Ary ny olona hitanao mitoreto Elia, ilay olona tsy manota intsony eto ambony tany ary ilay olona tanteraka noho ny amin'ny fiarahany amin'ny dada malay Yahva andao hiaraka amin'ny Elia ianao. Voninahitra ho dada malay Yahva ary vavakitsika. Sotrapetsaka dada malay Yahva noho ny amin'ny teny izy nomenao. Fa ny teny nomenao tena fitiavana ary famonjena mampisaintsaina ny olona rehetra eto ambony tany hoe ho aiza ianao. Elia mangataka dada malay Yahva aza vela vonony devolintsony ny olona fa ampy zay. Be izay efa maty leona tsipondreony amin'ny elo any zay. Vonjeo ny olona dada malay Yahva. Zany ny angatany Elia amina hamonjy ny olona ary hanavitra ny olona ary iaino ny tenin'ilay mpamina ny farany izay mbola ho azy avy akoatra amin'ny tsipiriany mihitsy ny hatsarany zany mpamina ny farany zany Yahoshua manana. Dada malay Yahva maneho ny voninay tao sy ny herinay amin'ny anarany Yahoshua. Halleluja. Amen. Dia mirary soatsika rehetra samotainao soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana amin'ny manaraka indray veloma tomboka.